Takan'izay zany ny zavatra iseho eny amin'ny bisibilosonirana eny ho amin'ny rampitso fa efa saika feno avokoa ny fandaharam-potoanan'ireo mpanafana lanonana na ireo mpampandihy ao anatin'ny vanim-potoanan'ny fety tahaka izao. Maro amin'izy ireny no efa ao anatin'ny fikarakarana ihany koa ny tolotra omena ny mpankafy ho amin'izay andron'ny rampitso izay, tahaka ny eo anivon'ny papisa ohatra dia efa manana fandaharam-potoana ihany koa izy ireo. Efa ataonany maro no efa tafiditra amin'ny fanentanana na mpanentana amin'ny lalona maro samihafa ny orkestra Paps. Amin'ity fetin'ny farany taona ity dia efa manana fandaharam-potoanana izy ireo miaraka amin'ny Jiri Marcos ka eny Ivato no hanafana lalonana izy ireo izay natao soirée privé. Anisan'ny mampiavaka ity mpanafana lalonana ity ny fahaizany manome fahafahampon'ny mpankafy amin'ny alalan'ireo hira samihafa ary tsy mifidy vanim-potoana fa saika ataony avokoa ireo hira malaza vaovao na ireo izay vao nivoaka. Ny hira aloha zany mampanao interprétation anay mpanao animation dia atao daholo ny karazan-kira rehetra zany fa io ndraiky koa moa miankina client ihany koa io. Ohatra indraindray misy olona miteny hoe asasiana kilalaka mihitsy indraindray ohatra zany, dia misy koa nefa ny hoe tena miankina amin'ilay client zany fa presque ny hira rehetra dia ataonay daholo. Inay zany ny tena fanaovako azy zany ohatra zao hoe miditra amin'ny 12 le mariage, dia raha miditra amin'ny 12 izy dia zay aloha maraina valy dia efa manao installation ny instrument sonore zany, dia tonga amin'ny 12 ny ankizy rehetra zany misakafo dia manomboka mitendry zay amin'ny 12. Dia nenazy zany teneniko foana le olona hoe amin'ny 12 ka hatramin'ny 7 alina, amin'ny 7 alina zany. Io aloha angambany efa fantapantatra daholo hoe tsy dia tena misy manao an'io fa tsy izay rery, fa matetika ny andry raha fa mienina sasany vito satria sady mbola mamonjy bus inona le musicien fa tsika moa efa mba hoe manana transport zany dia mba afaka manome fahafahampoan'le client mba mihoatra kely zany. Dia iny amin'ny valo iny indray zay raha manao animation zao zay ohatra ny amin'ny sabotsy zao dia ohatra zany mbola mitendry zay amin'ny 6 alina indray manomboka. Dia le adiny indray zany trajet anay, izany hoe miala amin'ilay toerana anankiray mankany amin'ilay toerana anankiray. Ho an'ity orkestra ity dia samy manana ny sara ny fampandizana izay tanterahan'izy ireo. Noho ny krizy misy eto amintsika nefa dia tsy misy fiakarana ny vola aloha amin'ny fangalana azy ireo. No amafisiny ihany koa fa tsy misy olona afaka mandraikitra ny fifanarahana arak'asa na ny contrat afa-tsy papisa ihany mba hisoroana ny osoka mety samy mitranga.